Koa raha Izaho Tompo sy Mpampianatra aza no nanasa ny tongotrareo, ianareo kosa mba tokony hifanasa tongotra. Fianarana no nomeko anareo mba hanaovanareo araka izay nataoko taminareo. Miarahaba antsika rehetra ary namako malala amin'ity fihaonantsika ity. Ao anatin'ny famaraparanana ny telo volana isika. Tena vetivety mihazakazaka. Ka ny lohahevitra androany dia mahakasika ilay fanompoam-pivavahana izay nampianarin'i Kristy ny mpianatra ary nampianariny koa ho antsika rehetra zanany mandritra ny fotoana rehetra izay mifandimby. Mahakasika ny fanetren-tena izay nasehon'i Jesosy Kristy tamin'ny mpianany nandritra ny fotoana izay niarahany nisakafo teo amin'ny latabatra masina ny Paska. Ao amin'ny Jaona toko faha-13 andininy 14 sy ny 15 izao no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra. Koa raha izaho Tompo sy Mpampianatra aza manasa ny tongotrareo, ianareo kosa mba tokony hifanasa tongotra. Fianarana nomeko anareo mba hanaovanareo araka izay nataoko taminareo. Ao amin'ny fontsika dia misy fironana izay te ho ambony, fironana izay te hiavaka, fironana izay matetika manandra-tena, manana an'izany ny olona rehetra, ary fironana izay avy amin'i Satana izany toe-javatra izany. Ka ny fotoam-pivavahana fandraisana ny fanasan'ny Tompo dia natao mba hanafoanana ireny fironana ratsy, fizahozahoana, fireharehana, fanambonian-tena ao anatin'ny itsika zanak'Andriamanitra. Tsy nampoizin'ny mpianatra ny zavatra nataon'i Jesosy rehefa nifanasa tongotra. Samy niandriandry teo izany izy 12 lahy, izy nianasa voalohany, iza niondrika eto. Tampotampoka teo nidina Jesosy ary nanasa ny tongotry ny mpianatra. Dia hoy Izy hoe, Fianarana no omeko anareo mba hanaovanareo tahaka an'izay nataoko taminareo. Ny fanetren-tena ho an'ny mpianatra, ho an'ny Jiosy, izany hoe manasa tongotra izany, no azo lazaina fa fahafaham-baraka goavana indrindra, kanefa dia nataon'i Jesosy izany. Amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika, handeha hanetry tena. Maninona moa raha manetry tena? Mandefitra manoloana ny toe-javatra maro isan-karazany. Ary ny tanjon'ny fanasan-tongotra dia izao, fampihavanana ny olombelona samy olombelona, fampihavanana. Raha misy disadisa na risarisa kely, tsy nitovitovy hevitra kely, amin'io fotoana io no ahafahana mandrindra, hanaporofoana amin'ny tany aman-danitra fa mandray ny toetran'i Kristy manetry tena isika. Rehefa nankalaza io fanompoam-pivavahana io Jesosy Kristy sy ny mpianany dia resy lahatra ny rehetra hoe tena ity tokoa no Zanak'Andriamanitra. Tena nanetry tena ary niova avokoa ny fahitana rehetra. Ny fieritreretana izany Jesosy izany dia Jesosy ho mpanjaka andriandrianina, Jesosy izay ambonimbonina, fa teo dia nasehon'i Jesosy fa manetry tena Izy. Izany no toetran'ny Zanak'Andriamanitra. Rehefa avy nanasa ny tongotry ny mpianatra Jesosy Kristy dia hoy Izy, Fianarana omeko anareo. Mba hanaovanareo araka izay nataoko taminareo. Fanompoam-pivavahana izay naorin'i Jesosy Kristy teto ambonin'ny tany ity fandraisana ny fanasan'ny Tompo ity. Fanompoam-pivavahana masina, fanompoam-pivavahana handraisana ny toetran'ny lanitra sy ny fitahian'ny lanitra, ka ny fanetren-tena no zava-dehibe amin'izany. Rehefa mifanasa tongotra isika dia zavatra anankiroa no tokony ho tsapan'ny mpandray fanasan'ny Tompo, mpanasa tongotra rehetra. Ny voalohany dia izao. io fanetren-tena io, fanetren-tenan'i Kristy, izay nanana ny endrik'Andriamanitra kanefa dia navelany tamin'ny naka ny endriky ny mpanompo, manetry tena. Izany no tena toetran'ny zanak'Andriamanitra rehetra, manetry tena, tsy mieboebo, tsy mirehareha. Manetry tena. Ary ny faharoa dia izao, fanadiovana ny fahotana rehetra. Fantatsika fa ny rano izany dia fanadiovana, ka amin'ny alalan'ny fandraisana, fanasan-tongotra dia izao, amin'ny finoana dia diovin'Andriamanitra ny fahotana rehetra. Fanetren-tena nasehon'i Jesosy Kristy ary fanetren-tena nomena ny mpianatra, fanetren-tena omena omena anao. Ka raha mbola misy fandraisana ny fanasan'ny Tompo, raha mbola misy fifanasan-tongotra, dia tongava mandrakariva mandray an'izany tombontsoa goavana izany. Tanteraka aminao izany, ho tanteraka amintsika rehetra. Ndeha hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo tsara indrindra, misaotra Anao nanome hafatra goavana Ianao, hafatry ny fanetren-tena. Izahay ilay mpirehareha, mpieboebo, mpanandra-tena, Tompo ô, dia mifona noho izany toetra ratsy izany. Ary amin'izao sisa izao, hianatra ny toetranao izay. Ka ny fandraisana ny fanasampon'ny Tompo, ny fanasan-tongotra dia ho hery lehibe ho aty anatinay ahafahanay maneho ny voninahitrao ao amin'ny fiainanay. Diovy ny fahotanay. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.